Tadiavo ny misy ahy. Nosoratan'i Voahanginirina Francia. Hovelomin'i Ony sy Vanintsoa. Miaraka amin'i Faly sy Rakoto ary Herilanto. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Izay eny fa avy nianatra Ezekiela. Tsy nahandry haka azy tany angaha? Ah, raha izay a. Radio Don Bosco. Angaha mbola tsy tonga dadanay e? Fa inona ary ty mampirodorodo be anao avy any ity e? Amin'izay indray dia tsy mba nahandry hafa ny hody amin'izao. Bedin-dreninao ara fantany izao a. Ah, azafady re raha izay a. Maika be aho hamonjy azy. Hmm, mbola tsy tonga izy e. Hanaraka azy angaha ianao? Eh, vacances androany ange izay e. Hay ve e. Hanaraka azy hamonjy ny tsena Noely indray aho. Sady maka rivotra e. Mhm. Aleo koa mahita anao manaraka azy fa le mijery anao tsy salama lava isak'izay mandeha ny dadanao. Mhm. Mahandreraka be. Ah, efa tonga nareo mianaka? Eny, Madame Kaloina. Ah, fa mbola tsy tonga angaha i Vetso? Zaza nanidy tsena hoe hanampy azy hanamboatra entana ko. Injato ny telefaonina maneno foana fa dia tsy mijanona miantso ireo madama any. Izay indray madama sy ny hasarotam-piarony. Clientiny ange izany ry neny e. Ah, ah, andraso aloha hanamboatra ny entako mandra-pahatonga ny ry neny e. Ao ampiako ialahy e. Raha izay ah, avy aloha mba ampio hitaona an'ireto entana ireto azafady e. Dia izaho ve no ry vetsy vao tonga? Mbola be dia be ange ny entana nalaiko ry Kaloina e. Tsy vita vetivety kosa ange izany e. Ohatry ny tsy tiako mihitsy izany ry Vetso a. Mhm. Anarany ianao mba mody tonga eto nefa dia tsy mipetraka miara-mivarotra indray maraina akory eto fa dia mandeha foana. Radio Don Zay Bosco. indray ianao a. Ka entana tsy maintsy hoentina ange ireo e. Ampio lesy ry Ezekiel aloha azafady a. Ah, ho avy ary dada. Eo, eo fotsiny no angonina ireto raha izay fa ho avy eo ny fiara hamatratra azy a. Eny Azafady. ramose. Ezekiel a. Ahoana ry dada? Miomàna fa taraiky be tsika hamonjy ny fiara mankany Toamasina a. Efa vita ry dada. Mhm. Ary neny angaha tsy hanatitra anay? Ah, Mandehana nareo e. Mbola matory mantsy Joda. Mbola tsy azo ilaozana elaela ange io zandrinao io e. Sady tsy tiako fohazina izy. Lasa ary izay ry Kaloina a. Dia ataovy tsara hety tsara ny trano sy ny tsena e. Izay raha izay a. Veloma nareo ramose a. Soavadia e. Io. Atao mangingina ilazany fa ahoana e? Angaha tsy faly handeha indray ialahy ity ry Ezekiela a? Hum? Ah, tsy izany ange ry dada fa mieritreritra an'i neny aho e. Io inona lesy a? Toa ohatran'ny monjomonjo be izy ka. Sao dia tsy tiany intsony ara ilay asan'i dada mivaro mandeha ity foana ka. Izany mihitsy koa angamba letsiko. Nefa anie lesy mba mahavelona sy mahavita antsika ihany ilay izy e, sa ahoana e? Fa hono ary dada, Mhm. angaha tsy afaka misolo asa hafa dada e? Ka mbola te hanangona kely amin'ity aho letsy e. Mahazo vola ihany kosa ange lesy tsika amin'ity e. Mbola te hiezaka be aho hatafitana an'ilay kasain'lah atao rahatrizay e. Inona tsara moa ilay izy teo ry ty Ezekiel? Pilote ry dada, Ay tokoa. mpanamory fiaramanidina. Eny ambony eny aho mitazana eny aty ambany. Tena iriko ho tonga amin'izany anie aho ry dada. Eh, tsara lesy izany fa izao a. Hmm? Tena mila mianatra tsara ry lahy a. Aza ataoko totoa lesy ny fianarana. Mila vola betsaka koa ny ity izany e. Vitantsika izany fa aza matahotra ialahy e. Dia tsy tian'i Neny koa ireo vehivavy tompona magazay aty miantso foana an'i dada? Hevero ny zavatra hafa angamba lesy ny azy a. Aa, tsy omeko tsiny lesy aloha izy. Radio Don Bosco. Tsarovy tsara ry Ezekiel fa tsy misy tiako afa-tsy nareo telo mianaka ihany. Ary ialahy ve mba matoky ahy amin'izany e? Za koa ry dada tena tia be anao mihitsy e. Izay nge ny antony mahatonga harary foana rehefa lasa dada e. Izany ve letsy? Ah, tsy tiako handeha handao anay intsony ianao ry dada fa mijanona mitady zavatra hafa atao ka. Mbola hodinihana letsy izany aloha. Sao dia asa tsy mamokatra no hita eo avy eo ko. Hum, tsena mitovy amin'io an'i Neny io ihany angamba letsy no atao a. Ohatrany. Hijanona hisakafo angaha ny fiara izany ry dada? Ie, andao aloha, andao aloha tsika. Aza diso miheno be loatra an'ireny havanao ireny ianao a. Ny amin'inona no tianao lazaina Razay? Ny fanaratsian'ireo an'i Ramose Vetso e! Raha ny fijeriko azy ange ry madama toa olona tsara sy tsotra ihany izy e. Aiza no ahitanao tsy mihetsika eto akory izay ataony any amin'ny arivo kilometatra any e? Tsy efa feno vady araka ny tenin'i Joe izay any amin'izay andalovany rehetra any e. Aa, tsy marina izany tenin'ny anadahinao izany e! Satria izaho mahita fa tiany nareo ary manaja izany izy. Aiza moa ny hahafantarako na ny vehivavy ny any na nisy an'i Ezekiela zanako iny. Vao lasa izy dia nanavy be mifanintona ny zanako. Izany e? Natao daholo io rehetra io fa tsy fantatra hoe inona no manjo azy. Mhm. Aza mandefa saina lavitra loatra re madama. Alamino ny saina ka. Hariva ny andro e. Hidio ny tsena fa vizana aho izany. Izany ihany ny antony saika mba tsy hiterahako afa-tsy Ezekiela irery. Izany no nampisy elanelana lavitra be an'izy roalahy. Maneno ny finday anao madama a. Iza izay miantso izay Razay? Ramose Vetso. Ah, omeo ahy hoe azafady. Ity ary e. Allô? Ahoana? Misy zavatra tianao entina angaha e? Hody rahampitso manko izay e. Manahoana Ezekiela? Salama tsara izy ka. Andraso fa omeko anao e. Manahoana daholo nareo ry neny a? Za anie salama be e. Tsara be aty. Nivarotra tany Foulpointe izay dia nandeha be ny Radio tsena. Don Bosco. Tsara izany anaka. Izay fotsiny no tiako ho fantatra ka. Rehefa tsy akaikin'ny dadanao ihany izany ianao no marary. 15 andro izay nareo no tany. Lazao dada fa tsy mila niniana aho an. Atao teo lesy. Ohatray. Ary toa tapaka ity e. Sa notapahan'lah izy teo e? Ah, i Neny nanapaka azy ka. Fa zao ry dada, hmm? tsy mila nininona hono izy e. Iray volana izay ny tonga Ramose Vetso. Tsy nijanona maneno mihitsy ny finday-any. Hum, ary aiza moa tsy ho sorena Madame Kaloinako. Ah, ora zay ah. Oh. Mba hitsangatsangana hiaraka aminay ve ianao io e? Ah, tsia Ramose ah. Oadray. Mandany nareo fa aleo hanararaotra andamindamin-trano ato aloha e. Ah, eny ary e, tsy maninona raha tsy mazoto ianao ko. Fa izao e, apetrako aminao ny vola atao sakafo raha hariva a. Ka inona ary ny atao laoka e? Hum, anontanio aloha izay tian'i Madame Kaloina indrindra e. Any a. Io. Henakisoa ritra tsy matavy be, ron'angivy sy patsa dia asio lasary voatabia atao rogay e. Any e. Ie. Andao ary e, ento ny entana ry Ezekiela a. Afaka hanaraka an'i Dada indray aho izany satria hianatra. Amin'ny fotoana manaraka indray letsy ry Ezekiela mandeha any a. Fa angaha moa dia mbola manantena ny hiverina indray ianao ity ry Vetso? Amin'ity sisa re ry Kaloina. Hum. Tsy ekeko izany raha mbola za koa no vadinao ara-dalàna. Dia atao ahoana izany ry tetan'olona efa voavidy ireto kosa e? Ah, dia tsy fantatro ny amin'izany. Hum, tsy azoko atao izany ry Kaloina. Tsy isalasalana gadra mihitsy ny tompom-bola sy ireo entana ireo ka. Tsory raha misy vadinao hafa tsy azo avela any dia mionona izay e. Leo aho. Radio Don Bosco. Leo anao mandeha lava aho. Kaloina, ô ry Kaloina, moa ve tsy efa nifanarahantsika roa izao asa izao kosa e? Azonao anontaniana Ezekiela raha misy an'izany e. Ary moa koa ve mijaly ara-bola sy izay ilainy nareo aty e? Hum? Marina izany. Saingy efa niteny taminao aho hoe ok izay. Tsy ora amam-bola fa tsy ampy izany. Rehefa marary ny ankizy, indrindra fa Ezekiela, izaho no mijaly irery sy miady saina irery eto. Ianao ianteherana dia tsy hita trano lava. Ory kaloina. Ka ny valala manatody sy ny fandria mafana tsy afaka hiaraka mihitsy kosa e. Ataovy izay ataonao ary e. Lasa aho. Tsy misy antony hijanonako eto. Ka andraso re aloha e, andraso hoa. Oay, tena lasa neny sady tezitra be izy ry dada. Tonga aloha be ry madama izany. Ary aiza ny sasany? Mbola tsy vita ny sakafo madame Kaloina a. Niverina sahady nga nareo? Ataovy miadana re Razay a. Toa tsy hihinana an'izany akory aho. Ary entana inona daholo ireto? Entan'ny ramose Ventso hono e. Ho alain'i Sophie ireo rahampitso. Hay! Efa programa maty paika ny azy izany ko. Raha izaho aloha dia tsy manantena azy intsony. Efa an'olona izy. Ireo zanakareo lahy ireto sisa no atao izay Radio Don hahatafita azy. Bosco. Ezekiela mbola manana tanjona lavitra ezaka sady salama rahateo. Rano mafana ange atao ara izay a. Eny ary e. Hay efa ireto tonga ireto ny entana. Fa rahoviana dada no andeha e? Rahampitso lesy Ezekiela dia mba hendry ialahy a. Hein. Ka ahoana ary dada? Hmm? Aiza kay ianao no andeha? Any Mahajanga ihany letsy e. Ah, dia mba hitondray zavatra arako. Eny e, andraso aloha hiresaka amin'ny neny aloha. Eny ary e. Kalona, zao akia, manome toky anao aho fa ity rahampitso ity sisa no fotoana andehanako any farany e. Tsy handray komandina entan'olona intsony aho e. Zay a. Tsarako izay ataonao any. Tsy lainga ny tenin'ireo havako milaza momba anao sy ny ataonao any. Kaloina, rano mikopa ny havanao a. Tonga namana vao mavomavo. Be fialonana sy ory hava-manana ahy e. Tsy mila mihaino anao aho na dia iray segondra monja aza e. Mivoaha ny efitranoko. Mivoaha hoa. Oay, tena mifamaly be madama sy ramose. Ohatray, fa inona ity mampitomany anao ry Ezekiela? Fa angaha tsy henonao izany dada sy neny mifamaly be izany raha izay a? Oka re ry Ezekiela, aza mitomany ianao fa hanahirana ny reninao indray ange ianao e. Ah, ka mampalahelo ahy ny maheno azy ireo miady raha izay a. Radio Neny Don moa tsy Bosco. mahatoky an'i dada. I dada indray moa tsy mahafoy an'ilay asa mampidi-bola hanatafy-tanana ahy. Aza matahotra ianao fa mahay mifandamina eo ihany ireo e. Ataovy ny sakafo dia matoria. Ah, tsy nanafa maso toy ianao raha izay a. Atory aho a. Dia tsy hisy mpihinana izany ireto sakafo be ireto ko. Eny any ramose vetso fa tamy. Vita ireo ny sakafo ramose a. Midy ny vavoniko raha izay a. Ah, mba omeo kely lamba aloha rakofako e. Aotry, fa aiza ramose no hatory e? Eto ambony seza lava eto raha izay a. Fa ahoana raha izay? Ahoana izay ramose? Izao a, manontany anao aho aloha. Ie. Sao dia mba misy olon-kafa miaraka amin'ny kalony io e? Aza mandainga amiko ianao raha misy izany a. Tsisy an'izany ka. Ny havany no tena manome loha azy io ange e. Dia tena sahirana be samirery foana kosa aloha izy amin'ny ankizy e. Indrindra moa fa rehefa marary. Eny e, izao raha izay a. Farany izao andehanako izao. Tena tiako ange ireo vady aman-janako ireo e, marina e. Tena hitako izany ramose a. Avelako aloha ianao hatory ary e. Dia soava mandry a. Allo ralay, inona vaovao rangahy ty a? Manahoana aloha nareo any e? Ee, salama tsara ry Vetso a. Rahoviana hoa ianao mba hidina aty e? Hamonjy tsena dia efa eto Marovoay manomboka omaly e. Oadray. Da amin'ny firy izao? Ka amin'ny efatra ora maraina anio e. Ka efa nentinao ve ny zezika nafarako anao e? Mindran'olona mantsy izao miantso anao fa ohatran'ny tsy haiko ny mampiasa an'ity zavatra ity ko. Aza matahotra ianao ralay a. Efa nentiko daholo ny zavatra nafaranao e. Hatramin'ireo masomboly isan-karazany e. Eny ary fa dia misaotra anao e. Mandra-pihaona izany. Ramose ô, efa tonga ao ilay soferaka entana a. Lasa aho an! Dia ndre tsara dia henoy izay tenin'i Neny an! Izay raha izay efa mba jerijereo ireo ankizy ireo azafady a! Eny ramose a! Lasa aloha ry Radio Kaloina, Don Bosco. dia ireo ny vola hakanao entana sy ampiasainareo eo e! Rehefa miverina hodinihana ihany izay atao an! Raha miteny ny rindrina dia miteny Kaloina. Hum! Tena sosotra amiko izy. Ary mitomany ange madama izany e. Ahoana raha izay? Saika haka ny lakile an-tsena hanadio any ao e. Ay, andraso ary. Anty ary e. Ie, saotra. Malahelo amin'i Ramose Vintsy ihany izy no njay lasa iziko. Ary hay tsy natory intsony koa ianao ry Ezekiela? Torimaso inona no azo eo raha izay a? Telo herinandro izay dada no lasa. Toa tsy dia miantso isan'andro intsony fa maninona e? Sahirana sy variana angamba izy ko. Anontanio izy rehefa miantso anao e. Aiza raha izaho teo fa handeha hianatra aho e. Andao rehefa efa vonona aho. Dia tena misaotra anao mihitsy aho izany ry Vetso a. Nahomby foana ireny zavatra nentinao ireny. Tsara izany ralay a. Mahasoava fa izao e, tsy dia mila ny volanao aho akory e. Ny voan-dalana no entiko an'ireo vady aman-janako rehefa hody ahy e. Fa firy moa izany ny zanakao ry Vetso? Tsika mianaka tokoa moa izany dia eto an-tsena eto foana no mifankahitako. Raharako. Hum, roa ny zanako ralay a. Ary ianao aiza ny zafinao sy ny zanakao no tsy mba manaraka anao kosa ka? Eh, hmm? Toka-tena e. Petraka rery ary vetso a. Ay. 15 kilometatra eto Marovoay no misy ahy. Ay ve? Eh, tanàna antsoina hoe Andrakaroka. Hmm. Dia mba mivilia e. Ah, eny e. Aleo angamba amin'ny fotoana manaraka izany ralay fa mbola hanenjika tsena kosa anie izao e. Ny tsena any koa ange ka tena mandeha be ry Vetso e. Izany ve? Sady vitsy ny mpivarotra an'itony any. Indraindray aza tena tsy misy mihitsy ko. Ka raha tsy lany ny entana dia makany izany ko. Ee, ary hono aho rangahy ty e. Ahoana ralay a? Fantatrao nga rery lehilahy maromaro rery? Aiza izany rangahy ty a? Ireo miankina amin'ny fiara maintimainty ireo e. Hum, ay ve? Ah, tsy fantatro ka. Fa ahoana e? Ha? Toa ohatran'ny hoe manaraka anao izany izy ireo ko. Hum. Ka mety mba mivarotra koa angamba ry zareo ko. Ary reny fa lasa ery amin'ny tsenan'omby a. Ah, Ezekiela ihany ry dada. Manao ny dada any. Toa tsy miantso intsony. Salama letsy ry Ezekiela. Ary nareo ao manao ahoana e? Eh, zahay koa salama ry dada. Ka tsy dia misy réseau lesy dia tsy mahazo tsara foana. Aty an-tampon-tendrombohitry ny tsena ange azo mahazo kely an'lah zao e. Zay fa raha hariva miantso fa hiditra aloha zay e. Ah, eny ary lesy e, zay izany ah. Mba taiza vetivety teo koa ary nareo rahalahy ah. Avy tetsy amin-dry zalahy tetsy aho e. Andalo any an-tanàna hono io fiarany io dia saika hody aho aloha ko. Ny entako koa moa efa lany rahateo. Mhm. Ary andao aloha hiaraka hanangona entana amiko vetivety entiko mody e. Andao ry fa tsy maninona e, tsy maninona ka. Ny ahy koa aza efa kely sisa ireto ko. Ary tena ohatry ny manaraka anay tokoa ireto lehilahy ireto izany an. Ka hanaraka ho any Andrakaroka ve ianao ry Vetso sa ahoana? Mhm. Aleo rangahy aty amin'ny manaraka. Aiza ho aiza moa ny tanàna e? Mianatsimo any e. Mhm. Tanàna mitokana kely izay no misy ahy ao. Telo kilometatra miala eo amiko vao misy tanàna indray. Oadray! Tsy misy izay tsy mahalala ao e. Ay kosa. Mhm. Ao anaty alana manga sy voamadilo ao ary mokina azy e. Eny e, tsy maninona fa ho avy eny ihany aho e. Ah, mandehana aloha ianao androany e. Razay eo. Ahoana izay madama? Miantso ny talen-tsekoly any am-pianarana Ezekiela. Andao fa marary hono izy dia nentindreo any amin'ny hopitaly. Izany ve madama? Izay indray Ezekiela. Hangony haingana izay entana tokony ho entina dia ndao haingana e. Injato niantso an'i Vetso aho tsy misy mamaly. Tsy mahatsiaro tena ny zanako Razay a. Andray. Misy fanafody maro be ireto. Andeha vidio aloha. I Vetso hatramin'ny alina tontolo tsy mamaly antso mihitsy. Hatreo aloha ny zaza eto madama. Na maray antso aza ange izy tsy afaka ny hidina hody e. Marina aloha izay e. Inona ary ny tena mahazo an'i Ezekiel ity? Indreto ilay fanafody madama. Atero kely eo amin'ireo dokotera raha izay a. Kely sisa ireto ambin-dambo ireto. Hum, aleo zahazahina aloha ny vola dia ampirimina tsara ka. Andeha ho any amin'ny rahalahiny Andrakaroka aloha. Tsy tonga any koa moa ity fiara ity. Ahoana koa ary izany? Hanakatsakana sarety eny an-dalana eny izany no atao e. Eto izany no farany ko. Mbola lavidavitra eto izany no misy azy araka ny lazainiko. Hum. Mangina be koa nge izy izany e. Tsy tongako makany reto entana reto fa aleo hiandry sarety na camion aho ka. Misy fiara ihany ozy le sofera teo makany fa rehefa tena tsena faran'ny herinandroko. Ohatray, iny eny misy sarety tamiko. Ah, manao ahoana ianao e? Manao ahoana e? Mba eto kely makany Andrakaroka ange azafady e. Ohatra e. Ary toa tsy mamaly. Ary toa manao baiko moana fotsiny. Tena moana ity izany fa azony ihany izay lazaiko e. Inona moa izany no tiany ho lazaina? Hoe miala lavitra kely an-dralay izy. Lasa aty an-tsena ny rahalahy. Ary misy fiara indray koa izany ka. Atray, tena fiara mainty be. Ary ho aiza? Mangalà sisiny rangahy ity fa fiara tsy mataho-dalana ity ah. Ary lanitro, toa tena manitsy aty mihitsy izy izany e. Oadray marina. Tena nitsoaka mihitsy ilay mpitondra sarety. Maty aho. Ary ireo olona tany an-tsena ireto an! Le nolazain-dralay. Tena jiolahy nanaraka ahy tokoa ireto marina. Ary manao inona ity fiara ity izany? Tena accident ve? Aha! Mamono olona? Andriamanitra ô! Fa ataony inona ireto olona? To, to vonoiny dia afatony vorodamba be. Io koa fa alainy ny vola any am-paosiny rehetra. Tena tsy mifaditrovana izany raolona. Hoy, lasany daholo ny volan'ilay olona rehetra. Dia ireny fa lasa nitsoaka amin'ny fiara. Angamba tsy hiverina intsony fa aleo amin'izay hanatonana. Hoay, tena loza ity marina. Ho, maratra be ity olona ity izany. Ha, tena mangovitra ahy izany. Hmm. Mitady handray ko fanina mihitsy mijery an'ity raha manamando an'ilay lamba. Ah, asa raha maty na velona fa toa ah, toa tsy mihetsika intsony ko. Eh, tena tsy voavahako koa ity fa faty maty mihitsy. Eh, ry lanitro, inona no ataoko e? Ah, jereko koa fa tsy misy mpandalo mihitsy. Ah, ary aleo entina ho any an-tanàna fa mbola lavitra koa ny lalana miala eto ko. Hmm, tsy maninona fa aleo ikelazanaina ny mibata an'ity olona ity dia atao anaty sarety. Ary izy ity tamin'ny manahaka an'ity. Vonjeo re mba ampio e! Ry lanitro, toa tsy miteny koa. Moana. Radio Don Bosco. Ary inona izany lazainy? Ay, azy izany ny sarety. Hay, tena fanina. Hay, vizana ahy izany. Mba ampio any an-dRakaroka aho e. Efa kely sisa ny dia dia ho tonga. Tena reraka aho. Manaiky izy ny hanatitra ahy. Tena misaotra betsaka re tompoko. Mandroroa izany ny masoko ko. Maizina ny tany aman-danitra fa mba atero aho e. Vonjeo io olona ao aorianao io. Aza kivy re madama. Dia inona izany ny ataontsika? Efa niteny tamin'ireo havanao ve ianao? Dia tsy haiko intsony ry Razay a. Milaza sahirana, miasa fa tsy afaka avokoa izy ireo. Izany ve? Izao nefa dia fotoana sarotra indrindra ilako vonjy aman'olona. Mandalo mitsidika ny olona dia lasa. Atao ahoana re fa izay ilay fiainana e. Tsy afaka manome tsiny an'iza an'iza tsika. Fa izao, maka aina aloha nareo mianaka kely fa aleo atoko ny eto e. Sady vizana be nge ny fijeriko anao madama e. Ah. Soa manino maninona eto koa ianao dia asa angamba. Ramose moa ity efa tsy hita ihany. Eh, efa nanary anay izy e. Oka re madama. Dia tena vitan'i Ramose Vetso tokoa ve ny namela azy telo mianaka e? Hmm, toa tsy mino aho. Tena tsy fantatro intsony izay ataon'iny Kamony iny. Za ty nandraiky narary nalemy mihitsy. Dia nataony aiza ary ilay olona teo? Ee, soa aloha fa tonga soamantsara tato an-trano ihany e. Andady hitsirika eto aho aloha izany. Ohatra e, nankaiza? Toa tsy eto hatramin'ny sarety? Sa nitondra an'ilay olona any amin'ny dokotera? Ah, hakaina hitsotra aloha. Lany ny vola aman-kareny. Analyse-ko. Ny scanner ity tsisy farany. Ny vidim-panafody amin'izany mangina. Radio Don Bosco. Ny tena mahagaga dia tsy hita akory izay soritr'aretina mahazo azy. Kivy tanteraka Razay a. Solofa mba nahateny ity zanako ity. Lasa aretina ho aminy dia lira sy mifaninton-dafa. Nilaza ny dokotera fa efa ho avoaka izy e. Fa nieritreritra ary madama hoe Hoe ahoana Razay? Tsy aleo ve lana nenina amin'ny fomba hafa indray a? Betsaka ange ny milaza ho mahay e. Eny e, vao mivoaka tsika rahampitso dia hanantona toeran-kafa. Sady hafahafa mahazo an'i Ezekiela. Vola be ny lanin'i Madame Kaloina fa hum, tsisy nandirana. Mpanararaotra no betsaka amin'ireto milaza azy ho babany. Dia fivavahana sisa nataony fara fianteherana raha tokony nataony voalohany izany. Mianatra kely dia mijanona. Hum, tena mampalahelo Ezekiela ka. Eh, neny a, dia tena tsy niverina intsony mihitsy ve dada e? Tsy mino aho hoe nafoiny izay. Dia ahoana ilay fikasako sy faniriako? Tapitra ve ry neny? Ezekiela a! Sady mitsabo anao aho no miezaka be aminareo roa lahy anaka. Fa vao hotsahanao ny rainao. Efa any an-kafa izy. Herintaona sy tapany tsy nahenoam-baovao intsony. Moa ve tsy efa tany Mahajanga nandany vola be niaraka tamin'ny polisy isika sy ny fianakaviana fa nandamoaka izany e? Marina izany tenin-dreninao izany ry Ezekiela a! Ataovy aloha izay hahasalama dia mianara mafy e! Ezekiela, Ezekiela, Ezekiela. Vonjeo nge raha izay a! Fa nenjera indray ity izy. Nenjera izy. Loza ity. Ampio nge izahay hibata azy eto am-pandriana aloha e. Dada, fa maninona eto ianao e? Tena lasa akaiky amin-dray ny zanako raha izay a. Niampo be loatra taminy koa ange Ezekiela e. Ezekiela, mahita ahy ve ialahy e? Dada, modia e. Hitako ianao fa tsy fantatro hoe aiza. Malahelo aho. Modia ho ary dada. Izaho koa te hody fa tsy hitako ny lalana miverina letsy a. Diso lalana aho, tadiavo aty e. Aiza e, aiza izany? Andraso aloha fa ho any ary dada. Dada, dada. Ahoana ny fenonao an'izany Razay? Sao dia mba misy fanahy ratsy ary ity zaza ity Madame Kaloina? Tena asa e. Efa mivavaka aho ialàn'izany izao. Ha! Io fa nahazo aina izy ka. Ezekiela, Ezekiela ô! Inona no lazainao teo? Eh, hitako dada ary neny a. Alaivo hono izy. Alaina iza? Hitanao nga ny lalana sy ny toerana? Mm, tsy hitako fa misy manga maniry fotsiny dia voamadilo no hitako teo akaikiny. Manga sy voamadilo? Ka tsy any Mahajanga ve izany e? Razay a! Ray volana isika ny taniko mbola inona ihany e? Asako! Midadasika ange ny toerana Madame Kalony e! Ary sao sanatria ara nisy naka an-keriny ohatra. Eh, ny fantatro dia any Dada e! Andraso ary fa hiezaka hanangom-baovao aho aloha e! Fa zao e, maka aina aloha ianao Ezekiela fa vizana be nge ianao izany e! Za hanararaotra hivarotra rehefa azoazo ianao an! Anaovy lasopy eo ange izy raha zay a! Nanjavy ny kamoana sy le olona iny. I Vetsy koa ity no tena lozako. Tsy heno intsony ny momba azy. Sa nanorina varotra any an-kafa fa tsy nandalo teto? Efa impiry tany an-tsena niantso fa ee e. Eh, tena adinony koa ralay antidako. Ary misy fofona maimbo tena ratsy mihitsy anie ato anaty ala ato isaky ny miasa eto aho e. Radio Don Bosco. Ary inona io ahelin'ny alika io? Ohatran'ny masiso be anie io izany e. Io ambony azy io. Tena andraso hoe anatonana aloha. Ah, Andriamanitro, toa fatin'olona ity. Ah, dray marina. Tena potika tsy misy hamantarana azy mihitsy. Sady toa efa mifono ange izany e. Sa ve nisy nandevina tity? Asa! Aleo rangaha latsaka lalindalina kokoa sao sao hoe nisy nandevona teto a. Sh! Allez! Allez, allez, mandeha ary. Andray marina izany fofona e. Hum. fahasambaranao nge ho aza ao ataonao izao e. Hitomany lava mitady efa lasan'olona. Tsy izany raha izay fa za mbola mamisavisa ny fahasambaranay rehefa tonga izy. Ny fikasanay mbola betsaka. Dia sahany ve ny manadino an'izany e? Oay, nitarapoka indray ity. I Ezekiela! Ezekiela! Dada, mitoloko maninona eo ianao? Atoroy ihany lalana makany e! Aiza ho ahy? Ezekiela, andraso aloha tadidiko ny lalana e. Dia alaivo ny taolam-baloko hody any. Taolam-balo? Fa maty sa velona ianao ry dada malalako a? Tena tsy fantatro mihitsy e. Te hody aho. Alaivo. Tadiavo lesy ry Ezekiela. Andraso hoe jereko ny manodidina aloha e. Andraso, andraso dada. Fa ahoana raha izay a? Io e. Fa mihetsika indray nga? Dia tsy haiko ka. Tena mafy ny manjo an-janako raha izay a. Halako vetsy sy ny ataony. Tsy adinon'i Ezekiela mihitsy. Toa reko miresaka amin-drainy foana ange Ezekiela madama e. Sao dia mba mifankahita ary ve ry zareo sa ahoana e? Fa inona avy no lazainy teo? Toy izao e. Ah, avy aloha hitantarako azy raha izay a. Any dada ary neny a. Mitaraina izy. Te hody. Ary io alaivo sy tadiavo ny taolam-balony. Nofinao ve sa eritreritrao izany? Tsy mahatoky ahy ve ianao ry neny a? Mahita azy aho a. Hiara ho lasa adala eto isika ry Ezekiela rehefa tsy hay ampio ny teny ianao fa tsy ho avy intsony izy fa dia nafoiny isika a. Taolam-balo? Maty sa velona izany hakana taolana izany? Efa nanontany azy aho fa tsy fantany hono na maty na velona izy. Tsy hitako intsony ny ataoko ry Ezekiela. Ah, miomàna raha izay ah. Andao indray hanantona olona hafa isika. Eh, ka nanao ahoana izy tao ry Madame Kaloina? Toa efa tena hariva mihitsy ange nareo vao nivoaka avy tao e. Tsy mampazoto ahy ny zavatra ho ampiasaina sy ny filazany tao e. Fa ahoana hono e? Reto tapakazo reto hono no dorana. Ao e jereko. Ireo e. Dorana hoe ahoana hono nefa izany e? Tsindrin'ny karazana fanahy hono Ezekiela. Radio Don Ao Bosco. avokoa na tsara na ratsy. Dia izany hono no antony mampihinjitra sy mampifanintona azy. Izany ve ry madama? Mora andairana alahelo sy manakim-po amin'ireo namana toa an'i Vetso rainy. Izany daholo e! Fandroahana an'ireo fanahy rehetra mihelohelo aminy ireo tapa-kazo ireo. Raha ohatra hoe tsy tianao ange ny mampiasa an'ireo dia misy zavatra hafa fanaon'ny olona taloha koa e. Eny fa na hatramin'izao aza ko. Inona izany raha izay? Ohatra hoe mandoro volo na fingotra e. Dia aiza anefa no hahita volo be hodorana amin'izany e? Impito alina ilay izy no atao. Dia avy eo dia manodidina impito manokana ny efitranoko indray. Tsy maninona izany ry Ezekiela. Aleo tapahana ity voloko ity hanaovana azy. Ah, ah, madama, aleo ny ahy no atao ka. Za ange efa antitra e. Ny volonao lava be sary io ve no... Eny hoa raha izay marina mihitsy izany. Raha izay no hasitrana sy hahasalamanao ry Ezekiela dia tsy maninona. Sady lazain'ilay dada Rabe fa misy olona tia azy manaloka sy mitady haka azy ange any raha izay e. Olona efa maty tsy mandry am-piadanana hono. Mba iza koa ary re izany e? Dia tsy haiko mihitsy e. Mety ireny havanareo efa maty ireny koa angamba? Za aloha tsy mino an'izany e. Fa mba hoe miala nenina mandeha tsy eroa fotsiny. Eh, sady vao maika koa tsy handaitra aminao ilay izy satria tsy mino ianao e. Ary andao fa hariva ny andro e. Mbola ho tapahany ity volonao madama. Toa tsy nihetsika intsony tokoa ny aretiny. Eny ho'a ry madama. Nandaitra izany ny fanafodiko. Ary hariva ange Ezekiel izany fa mbola lasa aiza ary e? Hum, aleo ho tsenaiko any izy madama. Hum, mahamenatra ny namana izany ka. Ah, tsy maninona izany e. Radio Don Mitondra Bosco. elo azy koa ne ahy e. Sady toa mitraotrao be mitady ho avy ange izany orana izany e. Toa tara be ianao ry Ezekiel a. Vao saika hitsena anao mihitsy ange za io. Tena mbola namerina ny bokin'ny biblioteka re dia taraiky e. Sady efa olon-dehibe izao ve dia mbola ho tsenaina foana e. Ka nanahoana ny fahasalaman'izay ry Ezekiela? Hatreto aloha salama e. Indraindray fotsiny no mitady ho fanina izany. Andeha hidina hanao sakafo aho aloha a. Efa natory ny zaza fa aleo ahidina e. Za koa aza resy tory. Ary maizina be ato fa maty angaha ny jiro. Ah, andraso aloha haka lampa. Zay. Razay ah. Razay ô. Ndry. Fa toa tsy mamaly. Razay ah. Razay. Ezekiela, ny zanako, fa maninona? Toa toa mifatotra fa ahoana? Ah, andraso fa haiko ity tapimbavy ity. Zay. Neny a, nisy tafiditra tato. Ah? Lasa ny daholo ny entana. Andray. Lasa ao tsena ao Razay naheno feon'olona nikotaba. Andriamanitra ô. Lasany daholo ny entana tato. Razay! Razay! Tsy nisy n'inon'inona intsony koa tato an-tsena ry Neny a! Lasan'ireo olon-dratsy avokoa. Andriakako! Io midaraby koa Razay fa vonjeo e! Razay a! Razay! Oay! Tena maratra be Razay! Ah! Tena tsy mahatsiaro tena. Ah, ampio aho hitarika azy any ambony aloha e. Ao ary e. Dia mety ho vonjeo fa reny mbola mitaona entan-dreny ry letsy vanona. Ah, vonjeo e! Vonjeo fa mpangalatra e! Tsy nahatratra ireo mpangalatra ireo polisy. Lasany avokoa ny vola sy ny entana rehetra. Zara raha nisy tavela tato. Madame Kaloina, omeo rano anie za azafady e. Zay fa nahatsiaro Razay. Andraso ary e. Ity Razay a. Nanahoana ianao izay? Efa tena natahotra mafy ny ainao aho. Fa aiza izany e? Manaintaina ny tenako. Ety amin'ny hopitaly ianao e. Telo andro tsy nahatsiaro tena. Norobain'ireo jiolahy isika dia lasany avokoa ny rehetra. Ry lanitro, tadidiko ny nandaroan'izy ireo anà. Ary Ezekiela? Ah, tsy maninona izy ka. Mitazona an'i Joda ao ivelany ao izy. Andao tsika hody Madame Kaloina, sahirana ianao. Andraso aloha hiandry ny hafatra avy any amin'ny dokotera e. Hay ve tonga tato amin-dralay ihany aho e? Fa ny mahagaga ahy dia toa tsy maheno sy tsy mahita aho izy e. Ralay a! Ralay! Ary maninona ary ity izy toa malemilemy koa? Ao Ralay a! Ralay hoa! Tena misy zavatra manalokaloka foana mihitsy ato an-trano ato a! Aizako efa nataoko daholo ny fomba fa tsy afaka mihitsy. Ee, hatrany an-tokotany sy eny an-dalana azako. Na i Rabe zara tsy nahafaka an'izany fa ahoana e? Angamba tsy afaka hamonjy tsena ka. Vao manomboka milatsaka ny orana dia velona daholo ireo aretina rehetra. Ny fivalanana, ny tazo mahery. Dimy sahady ireo maty teny Karanana. Tonga aty ngamba izy izany ko. Mba manao ahoana re raha voan'izany e? Tsy ho faty ve? I Vetso. I Vetso no mba mpitondra fanafody aty ko. Ralay a! Ralay! Henoko ange izany teninao izany e. O rahalahy ah, ity mipetraka eto anoloanao ity ange ahy e. Fa maninona no tsy hitanao e? Eh, alokalofan'ny razana angamba ho azy aho fa efa ho faty. Ohatran'ny mahatsapa olona izany aho. Fa maninona ary rahalahy no tsy mahita mihitsy e? Nefa izay sy Ezekiela afaka miresaka tsara. Fa aiza ary aho maninona e? Ezekiela zaiko maka aty tsy tonga mihitsy. Efa roa volana izay Ezekiela tsy nianatra fa tsy voaloa ny saram-pianarany. Na ny havako aza dia tsy namonjy ahy raha izay. Jereo ity zanako mba nanantena ho tafita. Eh, indrisy mantsy. Radio Don Bosco. Inona ary no antony? Ary inona no ataoko? Aoka re izay madama. Raha izay ah. Roa volana ange izay tsy nandray karama ianao e. Afaka mitady asa hafa ianao raha te handeha fa tsy mitana anao aho. Ho ampanofaiko le tsena hanefana ny saram-pianaran'i Ezekiela. Hum, tsy hahafoy handao anareo aho Madame Kaloina a. Toy ny havako sy ny zanako ange no nieritreretako anareo hatramin'izay e. Dia misaotra betsaka anao aho Razay a. Tsisy fisaorana re. Tena mandamaka tsy mahetsika koa ralay. Ary izay olona nantsoiko toa tsy nisy nanohana mihitsy e. Dia maty eo io raha tsy misy mamonjy ko. Indrisy mantsy ry dada. Raha mba teo ianao. Tsy toy izao fiainanay e. Dia tena nahafonao ve izay ry dada e? I Ezekiela mahatsapa fa miantso ahy izy. Eny tokoa. Izy ihany anefa no maheno ahy sy mahita ahy ary afaka hamono an-drahalahy ihany koa. Ripaky ny tazo mahery ny olona aty, voa ihany koa rahalahy. Dia vita hatreo ilay fikasan'ilay ho mpanamory fiaramanidina. Eh, dada an'izay eo anilan'ireo vady aman-janany vaovao. Tena nilaozanao izay ry dada. Sambatra izao ry zareo any. Mahafinaritra kokoa angamba ny any ry dada e. Izaho ity voaroba indray koa. Inona izany lazain'lah ry Ezekiela? Nanary anareo hoe voaroba? Inona daholo ity izany a? Ay, zay indray. Fanina Razay a! Razay a! I Ezekiela, oay, fa maninona indray re ity e? Andraikiako eo Tena hihetsika indray ity. Za nefa ity tsy mahatsangana akory. Madame Kaloina! Madame Kaloina! Avia kely aloha vonjeo fa marary indray Ezekiel e. Fa ahoana indray e? Marary indray hoa. Tsy mety hanofa ilay trano ilay olona e. Ezekiel a! Toa efa nenalefaka ilay fisehoan'ny aretina izany ka tsy toy ny teo aloha ilay mindritsindritra be intsony. Henoy Razay a! Ny délire mbola tsy afaka. Fa toa tsy misy mahita daholo ry zareo ry Ezekiel a! Hum? Tsy fantatro ry dada. Dada, fa maninona izay ny lozanao e? Tsy mandao anareo aho ry Ezekiel a! Efa nolazaiko an'lah fa tsy mety tafavoaka an'ilay manga misy ny tanin-dralay aho ah. Ah, rahalahy izy izany ry dada, tsy fantatray anie izany e! Miresaka amin'iza marina ary Ezekiel ity e? Sao dia mba... Sao dia mba maninona Razay a? Tohizo ny teninao e! Sao dia miteniteny foana Madame Kaloina ka mety mitombina ihany angamba le hoe miresaka amin'ny fanahy izy. Ny dadany foana anefa no resahany. Azoko ny tianao ambara Razay. Sao dia hoe maty ve Vetso? Asa. Aa, tsy mino aho. Henoy izay lazainy e. Ezekiela, tadiavo lesy ny misy ahy. Teneno Neny, marary mafy tsy mahateny intsony Ralay dia vonjeo izy. Aiza no misy anao e? Dada, tadidio tsara fa ho any izahay e. Andraso, zao an, hmm? miala eo Marovoay, 15 kilometatra miala eo indray Andrakaroka. Dia tadiavo sy anontanio ny misy an-dRalay, tsy misy izay tsy mahalala azy, dia hitondray fanafody tazo mahery izy e. Ka tsy misy vola mihitsy ingahy ato ry dada fa inona no ataonay a? Ka teneno neny hivarotra entana ato an-trano no ataonareo frais e. Misy vola nampirimiko aty, mahavonjy antsika io. Aza miandry ela loatra intsony fa ataovy haingana. Any aho miandry. Izay a. Ralay no mahita ny misy ahy fa raha misy fahavoazana izy dia izay no izy. Misy vola azo iavotana aty amiko e. Izay a. Dada, dada, andraso aloha e. Lasa izy marina. Izay fa tony indray Ezekiela. Ezekiela, iza no miresaka aminao? Neny a, henoy tsara fa ho tantaraiko. Ka ahoana ny hevitry Neny, inona no amidy? Tena sarotra be izany ry Ezekiela. Sarotra ahoana ry Neny a? Zavatra mazava be izany. Sa tsy mahatoky ahy ve Neny e? Izay no marina ry Ezekiela a. Raha hivaro-pananana aho, naleoko ny nandoavana ny saram-pianaranao sy nanokafako tsena indray. Tsy handany andro amin'izany aho. Izay rainao mpandositra adidy ve? Avelao izy any. Indray kosa izany valin-tenin'i Madama. Ny fiheverako an'izany an, na maty Ramose Vetso na nisy naka an-keriny. Neny a! Dia tsy raharahanao intsony izany Dada? Tsy miova ny efa voalazako anao aho ry Ezekiela a! Avelako eo aloha nareo ka. Misy miantso aho momba an'ilay tsena hofa. Raha izay a. Ahoana izay? Ianao koa ve tsy mino ahy? Miombon-kevitra amin'iny? Na mino aza ary Ezekiela, tsy afa-manoatra. Tsy misy azoko atao ange e. Tsy maintsy handeha aho raha izay rahampitso a. Hanao izay fomba rehetra azoko atao. Te hahita an-draiko sy hanavotra azy aho e. Ezekiela, te hanampy anao aho nefa tsy afaka e. Nefa izao e, tena tapa-kevitra ve nefa aloha ianao e? Araka ny efa voalazako anao raha izay, tapa-kevitra aho. Izao ary e, ty, misy vola 20 alina ariary ty a. Sisa ambin-karamako omeko anao hanampianao saran-dalana. Tsy ampy inona akory nefa izao iny. Misaotra anao raha izay a. Andeha hanomana ny entana ho entiko ary aho. Ndeha ho any Marovoay aho e! Hanaraka an-tsakany sy an-davany ny tenin'i Dada. Fa ianao ve adala e? Adala ahoana e? Ny toerana tsy hitanao akory? Hein? Dia aiza ny frais amin'izany? Tsy mivoaka eo ianao raha mbola za koa ny reninao. Manana ny safidiko ary Neny a! Tiako ny dadako na dia tsy tia azy intsony aza ianao. Dadanay foana iny. Na iza na iza tsy misy hahasakana ahy tsy handeha e. Ezekiel a! Andraso aloha e! Ah, manatara ny diako mbola lavitra ianao ry Neny a! Avelao aho velominareo. Ezekiel a! Milelaka ny faladianao aho. Andraso aloha! Sady ho very vady aho ve no ho very zanaka? Ka inona ary ny teninao e? Hiaraka isika. Fa aleo aloha hivarotra izay entana azo amidy. Ah, marina ve izany ry Neny? Eny ry Ezekiel a! Ka ataovy faran'izay haingana ary e! Tsy maintsy miala eto anio tsika. Eny e, misaotra anao aloha ry Neny nanaiky e. Ataoko ahoana ny hamelanao irery anako ô? Ndry, latsa-dranomaso aho amin'ny fitiavan'ity zanany an'i Vetso. Ka ahoana raha izay? Hanaraka anay ve ianao sa tena mbola marary? Te hanaraka anareo aho madama a. Tsy maninona raha izay fa hividianana fanafody ianao a! Dia hividy ho an'ilay rahalahy koa aho. Fa taiza ianao no nahita vola ry Ezekiela? Taty amiko re e. Ah, lasa aloha e. Za koa andeha hivarotra an'ireo entana. Voalamina ve izay entana hoentina ry Ezekiela? Entana inona moa e? Sebabena kely ity fotsiny ny ahy. Ny lalana sy izay mbola miandry any aza tsy mbola fantatra akory. Eh, marina mihitsy izany e. Efa amin'ny efatra ora hariva koa izao. Ary nankaiza ary Madame Kaloina? Ah, iny kosa izy fa efa tany raha izay a. Tena taraiky be aho. Sarotra be mihitsy ny mivarotra an'ireo entana. Ny olona koa moa tsy misy vola daholo ko. Izany aza mbola miandry ny vola sasany ko. Eh, ka ahoana, vonona ve? Eh, vonona re. Efa nambariko ao daholo ny entanareo sy Jody e. Eh, ka andao ary hidina ny trano dia nainga e. Dia aiza sy aiza izany izao? Ny tenako ange tsy mahita izay atsimo sy avaratra akory e. Mandray bus mankany Ambodivona re tsika e. Dia any indray tsika mandray taxi brousse mankany Marovoay. Ah, ah, andao sao tara amin'ny embouteillage ka. Amin'ny enina hariva ange ny taxi brousse no miainga e. Maraina tsika no tonga any. Andao ary e. Haingana ry Joda a. Tsy dia mahazo aina loatra raha izay izany fa miaritra fotsiny. Natory be aho. Toa efa ho tonga hoy ny sofera teo. Izahay ihany miala eto Marovoay fa ny ambiny any Mahajanga daholo. Tsy sarotiny koa ny sofera fa tsy nanana entana be mifono labasy izay. Ah, tonga ary neny a, io Marovoay. Ka andao hidina ary e. Zay e, raiso ary ny sakaosinareo e. Dia aiza izao izany ry Ezekiela ny lalana? Andraso hanontany an-dry rangahy be ry hoe, Ralay moa? Eny ry neny a. Eh, ka ahoana hono? Iny lalana mianatsimo iny hono no mankany. Ralay hono efa ela tsy niakatra nivarotra teto intsony. Nanontany an'i Vetso rainao aho fa tsy misy mahalala izy ko. Fa tsy misy fiara mankany angaha e? Rehefa tsena ihany hono e. Afak'omaly izao tsena fa nisy fiara naka paompy sy entana hono any. Efa handalo eto izao dia izay no Radio andrasana. Don Bosco. Tsara kosa izany ry neniko. Fa tsy tonga any Andrakaroaka. Somary mbola mandeha tongotra kely. Andao aloha hihinana mangahazo au coco etsy e. Izay hono masaka aoko. Madame Kaloina, ohatran'ny miantso anao nge le ingahy be ry e. Ee, manome signal ahy izy fa ty camion ty le ho any. Ka andao ary e. Dia rezo ny dia. Raha ny filazan'ilay sofera anie tsy lavitra eto ny lalana e. Ary feno manga sy voamadilo maniry aty. Mokina azy izao iny rehetrarehetra iny. Hmm. Andraso aloha hitsipina kely aho aloha ka. Ka ahoana ry Ezekiela? Hitanao ve Vetso? Hatreto aloha. Eny e. Midobodoboka be izany foko izany, tena matahotra ary Inona koa ary ny atahoranao e? Ah, tsy fantatro raha izay a. Ka tokony ho efa ho tazantsika ilay trano raha ny toromarika azontsika. Ka tsy iry ambany iry ary ve e? Tsy misy trano tokana afa-tsy io eto izao. Io mihitsy ka. Tena tsy misy mamoha a. Tena tsy misy olona ato. Ody ô! Ody e! Aiza e olona ô? Ah, andraso aloha e! Fa ahoana moa ilay izy ry Ezekiela? Marary tsy mahatsangana anie ilay olona e. Ah, tonga dia vao avy hatrany ny trano. Zay. Ka andao ary hiditra e. Eny Radio tokoa. Don Bosco. Io tsy mahetsika io tokoa ilay rangahy ry reto a. Tena reraka be tsy mahateny izy izany. Ha, mbola mitempo ny fony. Tonga soa ry Ezekiela a. Omeo azy haingana ny fanafody e. Eh, Dada, aiza ianao? Eh, io ve ilay rahalahy? Ah, eny ry Ezekiela a. Vonjeo haingana izy. Eto dada ry neny sy razay a. Aiza no misy anao ramose a? Aa, ho atorony anareo rehefa mahazo aina izy e. Henonao ve ny valiny razay? Aa, tsisy zavatra reko mihitsy ka. Ah, ka vonjeo aloha rahalahy e. Ty amiko ty le fanafody. Ao, ka akao ny vavany ry neny ampidirana azy any am-bavany any a. Ao. Ka omeo ary anaovako azy e. Zay. Ee, hariva sahady ny andro. Inona izao no azo hohanina ato ka? Dia ho savaina izany ny tranon'ny rahalaiko? Ka inona ny hitanao tao ry Ezekiela a? Ah, ka inona moa fa fotsim-bary ihany dia akoso-bitro no atao ambadika ato. Ee, dia miala tsiny aminao aho rahalahy fa voatery hamono akoho anao iray ato a. Ah, ao ary andretako ny afo kitay e. Ary mahagaga ahy ry Ezekiela fa tsy maninona intsony ianao teo na dia nidelira aza. Sa le hoe vetsy teo ve? Eny hoa. Ah, za koa ny aza mba gaga mihitsy ko. Ary eto ny afonao fa ho vonoiko ny akoho. Herinandro izao izay no tonga teto. Lany ny vary sy ny akoho an-drahalahy. Ka ahoana ny atao fa ny tsena ange lavitra be e? Tsy aleo ve anontaniana amin'izay izy e? Efa maty eny ange izy ao e. Ka manahoana ianao rahalahy? Efa tsaratsara e. Nareo ny dokotera nalefan'ny faritra Radio Don Bosco. Andrakaroka? Aa, vady aman-janako vetsy izay ka. Nitadidinao izy? Za no koloina, za no kaloina. Dia Ezekiela sy Joda zanakay, dia i Razay. I Vetso e! Fantatro tsara izy ka, fa aiza Vetso? Roa taona izy no nanjavona dia ianao no mahita ny misy azy? Aha, tsy hitako ny misy azy ka. Ela be koa anie izay no tsy nihaona e. Ah. Tantarao an-drahalahy ny zavatra hitanao ry Ezekiela. Ah, mahita ny dadanay ary eto izy izao e. Eh, toy izao no nahatongavanay teto. Dia aiza hono izy izao? Ah, dada, Lazao anay re ny misy anao e! Asaivo entin-drahalahy any Antsahamanga nareo e, zay. Eto any Antsahamanga hono izay Andriamatoa Ralay a! Antsahamanga? Eny oa! Tsy mbola afaka mandeha anie aho e! Misy bisikileta ao hitondranareo anà. Nefa ve mazaka an'asa e? Tsy ho maninona re fa hifandimbiasanay mianaka re e. Eh, dia tsy maninona koa fa ho babeko amin'ny lambo Jody e. Ary aza mijerijery ny tongotro ianao rehefa efa sitrana io a. Eh, dia misaotra betsaka anareo mianakavy aloha fa nahamonjy ahy nareo e. Saika vita koa ny tamiko ko. Ary reto akoho sy vary laninay ringana tato? Eh, azo soloina foana re izany e. Ary andao aloha tsika andeha ary. Dia aiza ho aiza eto hono izy? Taniko izy ity mantsy e. Somary lavitry ny tanàna no tsy dia itiavako azy loatra. Eh, tsy misy tanàna na trano ange eto izany e. Eny hoa, dia aiza hono e? Ezekiela, andao fa atsy aho e. Ah, lasa Ezekiela, andao arahana. Tantano fotsiny aho madama fa aza entina amin'iny bisikileta intsony ah. Dada, Inona no joronao ao io e? Hein? Dia aiza? Ao ambany ao lesy e. Savao dia ahelezo ny tany haingana. Ah, ah? Ka tsy sempotra ao ve ianao? Ah, Andriamanitro, fa maninona ao i Ezekiela e? Nisy... Nisy... Nisy inona rahalahy ah? Ah? Nisy faty hitako nahiliky ny alika tao ary noheveriko fa faty nalevindevon'ny olona fotsiny. Maninona aho? Andao hoe hanantona anaingana. Ahoana ry Ezekiela? Inona no tia ataonao? Ah, ampio aloha hanala ny tany e. Ay. Zay. Andriamanitro, izany fofona. I Dada. I Dada ve? Radio Don Bosco. To, to potika be. Lanitro. Ah, eny ry zanako, za tokoa io. Maty novonoin'ny jiolahy nanaraka ahy e. Hatrany an-tsena no efa nitsirika ahy izy ireo ary hitan-dralay mihitsy e. Andray marina. Maty dada. Tsia. Maty novonoin'ny jiolahy. Andray dada. Tsia. Vetso ve? Eny ry madama, reny ny akanjo nanaovany fony niala tany. Lanitro. Andray ry Vetso, indrisy mantsy. Tsy nampoiziko ianao iny. Hay ve nalevon'ny kamoana teto ianao e? Izay vao mazava amiko daholo ny rehetra. Aoka izay ry Ezekiela. Aoka izay an. Maty ve dada? Miala tsiny aho tsy nino anao. Aoka izay. Ah, esory iny botiko iny ry Ezekiela. Dia alaivo ao fa misy zavatra ao anatiny ao, haingana. Esory ny kirarony fa misy zavatra ao anatiny ao. Andray re ry lanitro. Inona ireny anaty solefanina ireny? Ary nisy daholo tao anaty kirarony anankiroa. Vola. Ireny no nanarahan'ireo tsy mahatahotody anay. Hitako tsara ilay novonoiny fa za tsy nanam-po hoe hivetso. Za aza nitarika sarety niaraka tamin'ilay kamonako. Dia izay lesy ry Ezekiela, tohizo ny fianaran'lah. Asaivo hosokafan'i Neny ny tsena, dia aleveno any an-tanindrazako aho. Veloma mandrakizay nareo e! Oay, fa inona izany mikasika ahy izany? Eny hoa. Vetso Radio a. Don Bosco. Miala tsiny re. Inona no azoko atao e? Dada ve izany mikasika ny tarehako izany ry Ezekiela? Manoroka anao izy ry Neny a. Lasa izy. Ah? Inona no hafany fa ho tanterahako? Zao no hafany. Vita soamatsara ny fikarakarana ny taratasy elan-drazana eto. Ho avy rahampitso vao maraina ireo fianakavianay. Dia mba mangataka hanaraka anareo aho hoa mba hanatitra ny taolam-balon'ny vetso any amin'ny misy azy e. Dia vonona handray anareo foana amin'ny fotoana rehetra hahatongavanareo aty e. Raha mbola velon'aina koa moa izany e. Miomàna ianao e, tsy misy olana izany. Tadiavo ny misy ahy. Nosoratan'i Voahanginirina Francia. Novelomin'i Yono sy Vanintsoa. Niaraka tamin'i Faly sy Rakoto ary Herilanto. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.